Miarahaba tompoko lahy sy kovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny saran'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana hatrany ny habaka ho an'iny ilany andrefan'ny Nosy iny. Raha amin'ny herinandro ho avy kosa indray dia azo vahana kokoa ny tsioka avy atsinanana ho maina amin'ny ankapobeny araka izany ny ilany afovoany atsinanana, atsimo atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany iny. Raha ny ilany andrefana moa dia mbola hisitraka oram-baratra hatrany ao anatin'izay herinandro izay. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia tsy dia hisy fiovana misongadina ny maripana ambony amin'iny herinandro ho avy. Ndeha hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mahakasika ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy. Raha ho an'ny rahampitso maraina dia hanorana miatoato any Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hisy ihany koa ny oran-tandrifin-drahona ny vao maraina ho an'ny faritr'i Menabe ary ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana. Andrahona amin'ny ny ilany avaratra andrefana ny afovoan-tany. Andrahona mitsitokotokona hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny ilany atsimo atsinanana sy ny tendrony atsimon'ny Nosy iny. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanorina tandrifin-drahona mety haraha-kotroka any Ambanja, Bealalana, Antsohihy ary ny distrikan'i Analalava. Hanorina tandrifin-drahona mitsitokotoko ny ilany afovoany andrefana voakasik'izay ny faritra Melaky, Menabe ary ny faritra atsimo andrefana. Mety hisy ihany koa ny orana mety haraha-kotroka ho an'ny ilany andrefan'ny faritra Bongolava, Vakinakaratra ary Amoron'i Ny anorana miatoato hatrany moa any Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo ary andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy kosa any amin'ny sisa. Ny maripana kosa indray dia nididina ny 15 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana raha toa ka 33 hatramin'ny 34 kosa ny ilany andrefana. Nididina 35 hatramin'ny 36 maripana ambony ho an'ny ilany avaratra andrefana. Raha ny andron'ny talata kosa dia hanorana hatrany any Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy ny ilany avaratra andrefana, ny ilany afovoany atsinanana, andrahona mitsitokotoko koa na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny ilany atsimo. Ny ambiny moa dia hanorana tandrifin-drahona mety haraha-kotroka amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 14 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 34 ny atsinanana raha toa ka 33 36 kosa ny iny ilany andrefana iny. Raha ny andron'ny alarobia kosa dia mbola hanorana hatrany ny ilany avaratra atsinanana. Hisy ny oran-tandrifindrahona vitsy any manodidina ny Nosy Be sy Ambanja ary Analalava. Ny oran-tandrifindrahona mety haraha-kotroka ny tapany atsimon'ny faritra Melaky, ny faritra Menabe ary ny ilany andrefan'i Vakinakaratra sy Bongolava. Andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko ny afovoan-tany sy ny ilany afovoany atsinanana raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy iny. Raha ny maripana Ho an'ny andron'izay alarobia izay, 15 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 34 ny atsinanana raha toa ka 33 hatramin'ny 35 kosa ny ilany andrefana. Izay no meteo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.